Aza vendrana ry Malagasy, dondrana ianao raha mifidy Andry Rajoelina. Fantatro fa masiaka loatra izay teniko izay, fantatro fa tsy mahalala fomba, nefa tsy raharako. Fa ahoana? Satria tiako loatra Madagascar, ary tiako be ny vahoaka Malagasy, ary tsy zakako intsony mpitondra izay manimba firenena. Be dia be ny zavatra ho teneniko anareo amin'ity video ity, ary noho izany nosoratako ilay izy, raha hitanareo mamaky indraindray aho, fa tiako ho tenenina daholo ny zavatra amin'ity. Nipetraka tany Madagascar aho nanomboka tamin'ny taona 2007 ka hatramin'ny 2014. Soa ihany fa tsy mipetraka any Madagascar intsony aho amin'izao fotoana izao satria fantatro fa ho enjehina aho noho ny zavatra ho teneniko momba Andry Rajoelina amin'ity video ity. Fantatrareo fa nisy ny krizy nanomboka tamin'ny 2009 fa be dia be aminareo izay hifidy amin'ity izay mbola kely tamin'ny 2009. dia tantaraiko ny zavatra hitako tamin'izay fotoana izay. Marina fa nisy ady politique tamin'i Andry Rajoelina sy Marc Ravalomanana dia tsy idiriko loatra izay ady politique izay fa ny zava-nitranga no tiako resahana. Marina aloha fa nisy zavatra nataon'i Marc Ravalomanana izay nataony mba hanararaotra ny toerana isan'azy amin'ny maha président anazy. Dia nanana fahavalo be dia be izy. Niaro ny tontolo iainana izy. Dia nitarina ny parc national fa ny olona izay nanondrana bois de rose tsy tian-jareo izany. Nanintona mpamantsy vola vaovao be dia be avy any Etazonia sy avy amin'ny firenena maro samihafa. Dia tsy tian'ny frantsay izany. Nampidina ny vidina sakafo Marc Ravalomanana fa nanana concurrent be dia be izy dia tsy tianareo izany satria ny anazy mora dia lasa any aminazy daholo ny mpanjifa rehetra dia lasa be fahavalo izy. Ary ny zavatra anakiray koa izay nataon'i Marc nakelezany ny budget an'ny miaramila dia tena tsy tia ny miaramila zay dia izay ho anisan'ny zavatra izay nahatonga ny capsat nanampy Andry Rajoelina tamin'ny fanonganam-panjakana. Fa tohiziko tohiziko ny resaka, inona ny zava-nitranga tamin'ny 2009? Nanomboka ny grevy tamin'ny kianjan'ny 13 mai Andry tamin'ny faran'ny taona 2008. Ary navelan'i Marc niangona izy sy ny mpombany satria Repoblika Demokratika Madagasikara manan-jo migrevy daholo ny vahoaka. Fa kosa vao nanomboka namporisiky ny vahoaka hanongana ny fanjakana Rajoelina dia nakato ny fanjakana Viva. Inona no nataon Andry tamzany? Nodorany ny radio an Ravalomanana fa tsy izay ihany no nataony, nodorany ihany koa ny radio national malagasy sy ny tele national malagasy. Aza adino fa nodoran'ny mpomba an-dry ihany koa ny orinasan'ny vahiny maro be, izay nahatonga ny vahiny nitsoaka Madagascar ary ny fikaton'ny orinasa be dia be. Malagasy amin'alina no very asa tamin'izay. Olona tsy manaja asan'olona Rajoelina. Tsy tsara ho ny economie izy. Taorian'ny fanonganam-panjakana izay nataon'i Andry niaraka tamin'ny Capsat tamin'ny février 2009 dia tsy afaka nigrevy intsony ny vahoaka. Rehefa niezaka nigrevy tamin'ny kianjan'ny 13 mai ny mpomba ny Marc dia nalefan'i Rajoelina ny mpitandrim-pilaminana nampiasa baomba mandatsa-dranomaso sy bala fotsy nandroaka ny olona. Nofefeny mihitsy ny kianjan'ny 13 mai ary mbola mifefy hatramin'izao fotoana izao ny kianjan'ny 13 mai. Azafady hitanareo fa mihetsika be ny foko amin'ity zavatra ity. Olona tsy manaja zo, zon'ny olombelona Rajoelina. Olona tsy manaja demokrasia izy. Ny olona tsy afaka nigrevy tamin'ny kianja 13 mai dia lasa nigrevy tao Mahamasina indray izy ireo. Ary nalefan'Andry indray ny mpitandrim-pilaminana nipetraka tao Mahamasina aho tamin'izay fotoana izay. Ary be dia be ny olona maty tamin'ny bala fotsy. Tena tsy balafotsy izany ny ankabetsahany ampiasaina tamin'izay fotoana izay. Hitan'ny masoko mihitsy ilay izy, nefa tsy nivoaka gazety ilay izy. Olona tsy manaja fahafahan'ny mpanao gazety Rajoelina, sady tsy manaja fiainan'ny Malagasy izy. Ah, ahoana ity? Ie, ity manaraka ity, tamin'i Andry Rajoelina nanao ny fanonganam-panjakana hoy izy izy. Ianareo tsy tia Marc dia noho izany za nandroaka anazy ary izao hanampy anareo hanao fifidianana madio ato ato. Tamin'izay fotoana izay tamin'ny 2009 tokony efa hisy fifidianana tamin'ny taona 2011 nefa tsy nitranga hoy izy ataontsika mialoha ataontsika amin'ny 2010 ny fifidianana nefa tonga ny 2010 tsy nisy fifidianana tonga 2011 tokony hisy ny fifidianana nefa tsy nisy. Fa ahoana? Fa ahoana tsy niandry, tsy nahandry izy, afaka niandry roa taona fotsiny izy dia tsy nisy crise izay naharitra saika folo taona teto Madagascar. Olona tsy manana faharetana Rajoelina, olona tsy mahay mitsinjo ny ho avy izy. Fa ahoana nahemotra roa taona eh telo taona zany fifidianana tamin'izany? Tsy ampy taona nilatsaka ho filoha Rajoelina. 34 taona ihany izy tamin'izay fotoana izay, nefa tamin'izay fotoana izay tsy maintsy feno 40 taona ianao vao afaka hilatsaka ho filoha. Dia inona no zavatra nataon'i Rajoelina? Novainy ny lalampanorenana mba hahafahany hilatsaka ho filoha. Olona tsy manaja fomba Rajoelina, tsy manaja ny lalampanorenana izy. Hoy ny razambe malagasy, ny bainga no vavolombelon'ny mpiasa. Dia manontany anareo aho, inona no vavolombelon'ny, inona no baingan'i Rajoelina? Tamin'ny fotoana fitondrany, rava ny demokrasia. Nitsahatra daholo ny fanampiana avy tany ivelany noho ny coup d'Etat izay nataony. Dia tsara ho fantatrareo fa antsasany budget national avy amin'ny fanampiana avy any ivelany. Nefa nataon'i Rajoelina ny zavatra nataony. Dia tohizana efatra atao ny tetezamita na dia tsy nisy ny fanampiana avy tany ivelany hoe zareo ataovy mialoha ny fifidianana manaraka dia averanay daholo ny famatsiana nefa tsy nety izy satria tsy afaka nilatsaka izy tamin'izay. Dia simba daholo ny tontolo iainana zao any Madagascar. Nanondrana bois de rose be dia be Andry Rajoelina avy tany Chine satria tsy nahazo vola avy tany ivelany dia tsy maintsy Nokapaina ny ala, dia simba ny tontolo iainana. Nitsoaka daholo ny mpamatsy vola vahiny, zao efa ho folo taona taty aoriana vao manomboka miverina tsikelikely ny mpamatsy vola. Dia fantatrareo ihany koa fa niakatra be ny vidina tsakafo noho ny crise. Dia avy aiza zany ny crise? Avy amin'i Andry Rajoelina ny crise. Dia manontany anareo aho, iza amin'izy roa lahy no manohana kokoa demokrasia? Iza amin'izy roa lahy no mampandroso kokoa ny ekonomia? Tsy tonga lafatra Ravalomanana, ekeko izay, fa tsara lavitra ho an'ny tanindrazana Marc Ravalomanana no Andry Rajoelina. Miangavy anareo hitsinjo ny ho avy. Aoka tsy voafitaka isika, fidio ny laharana fa 25. Misaotra tompoko.